avec Yes. C'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV. El Mondes assure un résultat exceptionnel. Faites confiance à El Mondes. Manoltranao vaovao. Antsiray dia tonga manantona anao izahay. Iara-dalana isika, mitetika asanao ho vita. Indrana 643 manantona anao ny fampindramam-bola. Manoltranao ny vaovao. Nahiditra amponja eny tsy afa avokoa ny commandant de compagnie ny zandary ao Nosbe sy ireo mpiray kombakomba taminy mikasika ny raharaha kokaina 500 kilao sarona tany an-toerana. Mihamafy ny fanitrana iaina ny malagasy vokatry ny tsy fahaiza-mitanta mpitondra fanjakana. Ity faran'izay tsy mitsahatra amin'ny mampanatiana Bokaty ho ny solombavam-baoaka voafidy tontolo iara voalohany. Miaratsy ny toeran'i Madagasikara eo amin'ny fampanjakana ny demokrasia raha ny filaharana navoaka ny gazety anabaka vahiny ray isan'ny mampihemotra antsika ny sakatsakana atao mpitondra ho ny filohany antokitana. Niteraka fifaноlanana teo amin'ny samponina teny amin'ny fokotany Ambomahitsy Ambomangakely ny tsy fahatombanana teo amin'ny resaka fividianana sy fokotany tao an-toerana. Any Filipina no samborom-pitandro ny filaminana teo am-pingadonana sy ranam-piaramanidina tao Mani androany ny filoha teo aloha fampiarana ny didy fampisamborana avy amin'ny fitsarana iraisan'ny pirenena ny antsiprian'izay. Ngadondrainy amin'ny valoralina fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fitalavitra kolo atena ny araba tongo kilasy tongo vavy manasanao ihany koa anaraka ny antsiprian'izay hoe tsika manokatra ny fampalalam-baovao amin'ity alay ity. Nahiditra ponja eny tsy afa avokoa ny commandant de compagnie ny zandary ao Nosbe-Elville sy ireo zandary miisa enina eny an-tanymora kosa ireo sivily miisa 4 Mianada. Raha toka mbola manaraka fitsaboana eny amin'ny hopitaly ny zandary ray mikasika ny raharaha kokaina 500 kilao sarina tao an-toerana. Na izany aza andrasany maro ny afanasaziny izay tena tomponantoka mikasika ity raharaha ity ka atao Andriatsilavo. Raha toka niakatra teny amin'ny paky 67 hektara omaly tamin'ny 3 ora tolakandro ireo voaroiroy tamin'ilay afera kokaina 500 kilao sarona tany Nosbe. Ny maraina teo tamin'ny 9 ora vao ny farana ny fanadihadinana atao tamin'izy ireo. Vokany nahiditra pondeny tsy afahy avokoa ny commandant de compagnie zandary ao Nosbe-Elville sy ireo zandary miisa 4. Nahiditra eny an-tanymora ireo sivily 4 Mianada ary mbola manaraka fitsaboana eny amin'ny hopitaly ny zandary iray sisa. Miisa 5 ireo zandary voaroiroy tamin'ny fanodikodinana ilay kokaina efa nogazana ka nanaova ny mpanao famitorana fanambarana diso ny fanohitra tamin'ny kokaina nogazana. Antony Samborana ka ny ampangana azy ireo ny firaisana tsy kombakomba amin'ny mpanao ratsy, trafika na zava-mahadomelina, famotsiam-bola, kolikoly, fanararaotapahefana ary koa fitazonana fitaovam-piadina tsy nahazona alalana. Tsy haivina trany, vehivavy roa ny tratran'ireo mpiandry sistany tany Nosbe ny 2 Aogositra 2024 lasa teo nitondra kokaina ny lanja 500 kilao tao anaty valizy miisa 4 ary nigazana avy hatrany. Tamin'ny fotoana nandorana ireo kokaina tratra ireo tsy nisy afa-tsy ny 500 kilao ihany no nidorana. Nakaiza ireo kokaina ambiny nafanana noho ny fanadihadinina mikasika ity raharaha kokaina ity io fanontaniana nipetraka io sy ny fahatratrarana kokaina tao Toamasina sy teto Antananarivo. Na izany mbola tsy hita treto ny ambiny ireo kokaina ireo raha ny loharanom-baovao azo ary mbola maro ny olona voaroiroy ao anatin'izany miriaria eny anivon'ny fiarahamonina eny. Fanontaniana mipetraka hijanona hatreo ve ny fanadihadinina mikasika ity raharaha ity sa hisokatra amina sehatra hafa izay misy fifandraisany amina trafika na zava-mahadomelina hatrany. Andrasan'ny mponina ao Nosbe ohatra ny amongorana tanteraka ireo rehetra tomponantoka amina raharaha goavana mamodika ny fiarahamonina sy manimba ny mahamalagasy tahaka izao. Andrasan'ny mponina ihany koa ny anasaziana ireo mpanao ratsy, pakamboletra ny tanin'olona, mpanao kolikoly eny anivon'ny fitsarana, mpanao amboletra ka mihevitra ny tena no tompon'ny vola sy ny fahefana ao an-toerana. Efa misy anarana eno izay mampijaly sy mampitaraina ny mponina ao an-toerana ka andrasana ny fepetra ho raisina manoloan'izany.
mila pirofo mazava ary tokony ho hitan'ny mponina maso fa tsy misy olona ambony lalàna ka ny sasany saziana ny sasany afaka manao izay tiany atao tsy ny ao nosy be ihany angatany malagasy rehefa miroso amin'ny fanasaziana tahaka izao ny fitsarana ny alana amin'ny fanavakavahana tsy tokony isy olona ambony lalàna eto amintsika fa tokony ary tsy maintsy saziana avokoa izay rehetra tomponantoka amina raharahagoavana toy itony tsy ny vahoaka tsy mandady arona irery izay mpamitahiraka sy mpibataentana ihany no saziana fa izay tena tomponantoka ihany koa mila mafisina ihany koa ny fanaraha-maso ireny vahiny eto amintsika ireny na mivoaka na miditra na monina eto Madagasikara ireny aza voatsela akory teratany vahiny iray no natratrarana volamena milanja 1 kilao sy 570 grama matany anaty fitombinana saika ahondrana ny tsokosoko any ivelany ary maro raha ny loharano vaovao azo ireo teratany vahiny mivoaka sy miditra eto Madagasikara mampiasa izany fomba fitondrana volamena ivoaka tsokosoko eto amintsika izany miditra eto izy ireo mijanona andro vitsivitsy ary miala eto indray ka manao sidina mivantana any Dubai mila fanaraha-maso entitra ihany koa ny fidiran'ireo entana eto amintsika ka natafiditra izany kokaina 500 kilao izany raha tena nisy izay fanaraha-maso izay tsy hisy ahita ve izany valizy lehibe misy 4 feno kokaina izany raha tena nisy ny fisavana sy ny fanaraha-maso natao tsy efa tany ampatongavany ve dia efa sarony izany valizy 4 lehibe izany ireo valizy 4 lehibe ireo izay voalaza fa efa tao anaty hotely lehibe iray ao Anosy vao tratra ny mpitandro filaminana andrasana ny mety ho toy ny tiraharaha ity ireny zany ny fahitany matoan-datsoratra makasika an'ity raharaha kokaina tany Anosy ity ho hitantsika miandalana eo ihany ny toin'izay fa mihamafy ny fahantrana iaina ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao vokatry ny tsy fahaizam-pitantany mpitondra fanjakana ity farany izay tsy mitsahatra ny mampanantena pokato ny solombavam-bahoaka voafidy tontolo iara voalohany nampanantenana vary raiky tapo isan'ny tokantrano ny traboana saingy tsy nisy akory zany raha ny fanazavana voaray ka eto Andriatsilavo vary ray gony isaky ny tokantrano no nampanantena ny Andry Rajoelina fa omena ireo traboina rehetra ho toliary nandritra ny fandalovany tany an-toerana nareo traboina rehetra dia efa fantatra avokoa hoe reto ny lista reto ny anarana efa reo ny fanomezana ho anareo fanomezana isan'ny fanomezana dia ny vary tsy fa vary 1 kilao na 2 kilao na 3 kilao na 4 kilao na 5 kilao fa vary ray gony isaky ny tokantrano izay no zarana aminareo tsirairay avy voafitaka ny mponiny toliary izay mbola ao anaty rano sy fahasairanana tanteraka amin'izao fotoana tsy nisy na voaray izany na iray aza hoy ny solombavam-bahoaka voafidy tao toliary voalohany hitantsika tsara fa ny tenan'iny vary eny izy hoe ray gony ambarako afaka manao descente miaraka amiko nareo fa nakabiazany olona voa rehetra tsy nahazo an'iny vary eny ray gony zany so de misy olona namanamana no nomenareo an'ilay vary ray gony asan'ny député zany ro asan'ny député mandeha micontrôle mijery ny asany mpanatanteraka ka afaka jerenany fa tena mimenimena reo olona reo tsy nahazo an'izany vary zany mitoetrany araka izany ny fampandriana drisa sy ny fampanantenana tsy misy ataon'ny mpitondra ankilan'izay tsy misy fovahana iray aza ny olana ara-tsosialy sy ara-toekarena eto Madagasikara ary potika avokoa ny sehatra rehetra toy ny fampianarana ny fahasalamana ny fandripahalemana ny jirama ny armady sy ny sisa leo ny vahoaka izay tafiditra anaty fahantrana lalina amin'izao fotoana ny forsa ihany ane no mba miaro azao fa lany vahoaka malagasy antaninao non fa tena leo tanteraka amin'ity fahantrana izay misy eto Madagasikara ity fa forsina no atao na amin'ny resaka élection tokony averina amin'ny vahoaka ny fahefana apetraka ny fitinjara-pahefana tena izy ahafahana manavotra ny Madagasikara raha mitoy izao tsy fahaiza mitantany Rajoelina izao hiamafy ny fahavoazana itomboisa ireo tsy hanana trano felofana tsy hanasa sy ny maro hafa ao anatin'izay fiainam-pirenena izay hatrany miharatsy ny toerana misy amin'ny Madagasikara eo amin'ny fampanajana ny demokrasia raha ny filaharana navoaka ny gazety anabaka vahiny ray isan'ny mampihemitra antsika anatin'izay ny sakatsakana atao amin'ny mpitondra amin'izao fotoana izao indrindra amin'ny fanehoan-kevitra sy ny vidinana an-dalambe ho ny filohany antokitana nanaovany mpanao gazety fanadiadiana tamin'ity andro an'ity rina fitiavana
Larana fatelo amin'ny valopolo amin'ny firenena 17 manerana ny tany Madagasikara amin'ny fampanjakana ny demokrasia ny taona 2024 araka ny filaharana navoaka ny Economist Intelligence Unit isa 5.30 amin'ny 10 no noty azon'ny firenena malagasy voasokajy ao anatin'ny demokrasia sadasada na demokrasia hybride no misy eto Madagasikara araka io vokatry ny fanadadiana io izany hoe fampitambarana ny demokrasia amin'ny fifidianana sy ny fitondrana tsy revesy mandidy. I Norvège no firenena demokratika voalohany indrindra maneran-tany izay nahazo isa 5.20 amin'ny 10. Firenena afrikana iray monja kosa no mampanjaka ny demokrasia tonga lafatra dia i Maurice izay laharana 20 maneran-tany nahazo isa 5.30 amin'ny 10. Voasokajy ao anatin'ny fitondrana tsy revesy mandidy na rejima autoritaire ny firenena afrikana miisa 20 ary ao anatin'ny fitondrana sadasada na rejima hybride ny firenena 40 akatafiditra amin'izay Madagasikara. Nanamarika ity gazety anambaka ity fa mitontongana hatrany ny demokrasia aty Afrika na eo aza ny fanatanterana ny fifidianana tamin'ny taona 2022. Ny fisian'ny fanonganam-panjakana no isan'ny antony mahatonga izany. Nanambara ny filohan'ny antoko kitana Tabera Randriamanantsoa fahalalana iray mampandroso ny firenena ny demokrasia. Miemitra lava nefa ny demokrasia eto amintsika no nisakantsakana rehefa misy fitakina no antony raha ny fanazavany. Le fitiavana fahefany le mpitondra no mampiemitra lavana azy satria raha vao midina andalambe le olo dia verina ahongam-pazakana zay moa amintsika eto raha vao misy olo manohitra anongam-pazakana io mba malemana zany fazakana ao zany le olo visivisy mitady igny gnahasaragna fiainany ve dia ahongam-pazakana tapaka ny ziro dia amin'ny fokotana anankiray dia midina andalambe le olo dia maramila gendarme bombe crémogène gnalefa eo zany sy mety fa sy inona solution ianovanao azy sa la démocratie ny démocratie sika zany sisy démocratie misy eto Madagasikara amin'izao fotoana zao tsy mitombina ny filazany Andry Rajoelina fa demokrasia izy hoihatra ny tipanao politika ity aprofon'izany vao misy antoko politika na mpanohitra na sendika na mpianatra midina andalambe manatanteraka fitakina ampiasain'ny mpitondra avy hatrany ny mpitandro filaminana andravany hetsika ahina hiaratsy hatrany araka izany ny demokrasia eto Madagasikara raha mitoy izao fomba fitantana ny fitondrana Rajoelina izao. Andry Rajoelina zany sy filoha demokraty misy sy dictature tena dictature zay revinao ny gendarme sy maramila isany efa zay revinao analakely io iny imbenan'io olo demokraty velo dia andany vola agnapetraka gendarme sy maramila polisy ao analakely misy des milliers izany ve olo demokraty zany zay revinao tamin'ireny fifidanana reny anaovana rolara tsiraka manao sport egny zegny reny hoe olo de demokraty raha mbola mitoy zao sisy demokrasia misy Madagasikara tena ifarany letika sisy fandrosoana. Mariana ny 570 ny vahoaka maneran'izao tontolo izao no miaina ny demokrasia ary toka eo ambany fifehezan'ny fitondrana tsy revesy madidy ny 930 ary miaina ao anatin'ny fitondrana sadasada ny 500. Atepaka misy 5 no masotsivana no jerena na afanana nasokajy ny filara ny firenena amin'izay resaka fanajana ny demokrasia izay ny vizotry ny fifidianana ny fanatanterana ny asan'ny governemanta ny fandraisana anjara politika ny kolotsaina politika ary ny fahafahan'ny olom-pirenena ireo tepaka 5 ireo izay mbola ahitana lesika avokoa eto amintsika ary miaratsy hatrany. Misy risoriso avokoa ny sihatra rehetra eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao raha tsy ilaza fa tsy ny fizarana maribonina pirenena rehefa olona manao ahoana no mendrika omeny izay maribonina pirenena izay olombitsy ihany no tokony hisitraka izany eto amintsika raha ny zava-misy ankehitriny raha ny faneho-kevitra manamboninaitra misotro ronono iray ny fivoriana voalohany mpikambana mandrafitra ny filan-kevitry ny maribonina pirenena ho an'ny taona 2024 izay nanomboka omaly Entsora Soarymalala. Olona nahavita soan'ny firenena no mendrika omena ny maribonina pirenena tokony androso i Madagasikara raha anisan'ireo olona nahazo io maribonina io no jerena. Anisany mampametra-panontaniana ny anjara biriky izay napetraka ireo olona sasany anatsarana ity firenena ity hoy ny Jenerala Ramagavelo Désiré efa nanambara ny filoham-pirenena fa ny olon-mendrika ihany no misitraka ny maribonina pirenena tsy hita taratra izany ankehitriny. Ny maribonina ny laram-boninahitra ireny aloha raha ny tena izy dia olona hoe mendrika
amin'ny zavatra ataony ao amin'ny asany amin'ny andraikitra zay raisiny ary mendrika eo amin'ny fiarahamonina ary ololazana hoe alaina tahaka filamatra satria rehefa mihina maro-boninahitra ianao dia rehefa tonga ny andro hoe tsy ohatrony ianao fa maty dia tena hoe ny firenena mihitsy ny manome haja sy voninahitra anao raha raisanao tsirairay re olona nazy maro-boninahitra amponindreo mampanontany tena ihany raindray hoe inona marina moa tena nataony ty olona ty raha ny fahitana ny zavatra misy eto amin'ny firenena tokony ho vitsy dia vitsy ny mahazon'izany maro-boninahitra rany tsy loza ny risirisy eto amin'ny firenena araka ny nambarany trany misy ny dingina melaraina fa tsy omena fahatany ny maro-boninahitra ary tokony tsaraina amin'ny asa vitany olona iray omena izany isaky ny sehatrasa na dia toka any ny fiarahamonim-pirenena azy dia tokony misy ataontsika hoe sehatra afaka manao an'izany dia reny no manao sosokevitra hoe reto olona reto ato amin'ny sehatra misy anay dia mba mendrika ny azo laram-boninahitra ohatr'izao dia zay vao mandinika ny eo amin'ny grande chancellerie hoe tena zay ve ny zay no mahatonga amin'ny teny iny hoe ny dossier zay alefany tokony mipetraka mihitsy izy rehetra ny zavatra vita ny rehetra ny zavatra ny sokajy ny rehetra fa tsy alefa fotsiny hoe iny ianarany dia efa 5 taona nanaovana asa izy dia zay fa inona ny vokatra le 5 taona le izy ny amin'ny sehatra rehetra na tsy nanao-pirofotsy nahita maso amin'ny sehatra rehetra eto amin'ny firenena dia misy ritsoritso fankasitrahan'ny firenena ny maro-boninahitra ka tsy tokony misy idirany sehatra politika vavolombelon'ny mpiasa ny banga voavadika hoy ny jeneraly Ramagavelo Désiré ankoatr'izay efa tsy misy lanjany intsony ny atao hoe maro-boninahitra eto Madagasikara hoy izy izay tena gadraina dia gadraina efa misy ny arifenitra tokony araina saingy tsy voahatsy izany eto Madagasikara tsy hijerena loko politika ny maro-boninahitra ka tokony afaka ny azo izany avokoa na ny tsy iray antoko aza manambahiny ny sampanafampalalam-bavao amin'ny tiality dia tsy iza fa ny jeneraly Ravalson Israël la filohan'ny Sésame na ny confédération des syndicats des agents de l'État malagasy miarabanao tonga soa atao anatin'ny fampalalam-bavao amin'ity alina ity ankoatra amin'ny mahafilohan'ny Sésame anao mpisehatra atao anatin'ny fandrarana ny fonja efa nitonany maro ihany koa ianao mazava ho azy resaka tontolo ny fandrarana ny fonja ny famonjany eto Madagasikara no ezahantsika ho resahana vetivety isan'ny vavao nalazana tamin'ny aino manjery natao anatin'ny tambazotra tato ato ny makasika ny famoahana gadra ivelan'ny fonja tamina fonja maromaro teto Madagasikara tona 520 sika ankehitriny mbola misy ve zany gadra avoaka ny fonja ary miriary eny anivo ny fiarahamonina zany mon général miarabanao aloha zany Andriamato Ivrisara dia miaraban'olo-pirenena malagasy tonga dia valiko zay zavatra zay taona maro zay efa ataontsika c'était 1999 no nisy décision taloha omenan'ny mpiasa tamin'izany fotoana zany main d'œuvre pénale ny analany ny anaran'izay zavatra zay fa nanomboka teo dia foana tanteraka zay zavatra zay tsy misy mihitsy hoe mpandraran'ny fonja na ohatra na lehibe amin'ny fonja ary problème be zay zavatra zay raha ohatra ka hoe mamoaka voafonja ivelan'ny fonja satria efa tsisy tsony zay zavatra zay ary raha mijeritsika ny zavatra rehetra ny fandimby ny fitondrana amin'ny fandimby teo dia niezaka mihitsy hoe mba anafoanana an'izay zavatra zay amin'izao tsika amin'ny teny zao hitantsika tsara ny zavatra mitranga eny anivo ny ministeran'ny fitsarana zay hitantsika hoe tena maro dia maro zany amin'izao tsika amin'ny teny zao ny tompona andraikitra mety mitratra ny zavatra rehetrarehetra satria zay resaka momba ny hoe fandriam-pahalemana zay hitantsika fomba fiasan'le ministra tsy hoe midoka azy na maninona fa kosa ndraindray ary izy mandray an'le initiative vaovao dia mety miteraka problème ho anazy le izy nefany zay zavatra le zavatra ilaina le fanovana mahery vaika mihitsy ny ilaina zany hoe nisy karazana fanamafisana ny fepetra ve zany raha oharina teo aloha miresaka ianao momba ny ataontsika hoe main d'œuvre pénale manahoana ny procédure teo aloha manahoana ny amin'izao fotoana zao raha afaka resahantsika vetivety zany zavatra zany raha tamin'ny andro taloha tsoroko aminao fotsiny ohatra ny tamora io zao dia nisy jardin-ba tamora nakaiza le jardin-bana tamora tsisy tsony le izy amin'izao tsika miteny zao zany zavatra zany nisy 300 détenus tamin'izany jardin-ba zany taloha fa ndraindray ny zavatra rehetrarehetra moa misy fandimbiasana be dia be ny teknika tokony ho anaitra anay ny mame hoaniny afa-ty orina
fa le izy moa am'izao tsika miteny zao a samy manana ny fitantanany an'le izy a de anjaranay fotsiny mametraka hoe mbola misy zavatra tokony ho amboarina mihitsy. Ndresaka ianao fa namafisana ny fepetra fa isan'ny kafarany volana febroary taona 2022 ny teny tsy afa rahantsika malala ny makasika an'ireny iza zany ny tena isany azo lazaina hoe tomponantoka tao anatin'izay ianao milaza hoe misy fanamafisana ny fepetra kanefa mbola nitranga lay ataontsika hoe famoahana voafonja tao zao ny zavatra teneniko amintsika ary tsarovy iza moa mampigadra an'ilay voafonja tsy ny tenany ihany ve ny nampigadra azy ary rehefa migadra ny voafonja de inona ny tedaviny zareo inona ny tedaviny ny voany any fonja ny tedaviny amin'ny fomba rehetrarehetra ny fomba rehetrarehetra ary zay ny tsy afaka amezantsika tsiny ho an'ny mpiasa ohatra na ho an'ny ministra na ho an'izay satria ny voafonja koa tompoka ianao raha am'izao vanim-potoana zao de niova tanteraka tsy tompona ndraikitra tao anatin'ilay famoahana le gadra ve zany reo mpandrarany fonja efa hita nyreny ny sazy valiko ianao za tsy miteny aminao hoe tsy tompona ndraikitra asan'le izy normalina be tompona ndraikitra izy asan'le izy fa ny zavatra tiako tenenina hoe matetika ao anatin'ny asa zavatra tsy apozina mampidiran'andro matetika ao anatin'ny asa zavatra tsy apozina mampidiran'andro ny tiako tenenina zany de hoe mety tsy ninin'le mpiasa hoe ity mihitsy ny tokony hoe alefarina atao aty na atao corruption mazava be sa marina zany marina zany teneninao zany hoe mety izy zany zavatra zany fa ho atsy nahita maso a mbola veriko indray le izy matetika zao amin'ny fonja na io atamory io ary a lay olona efa manana sazy be deaibe no tena manam-pahendrena afaka iranao afaka mivoaka eo afaka mandeha eo matetika tamin'izay ny asa tao eritrereto hoe 300 nao n'le jardin ba eo a misy karazana sazin'olona be deaibe eo fa tsy zay le hoe mila fampianarana ihany koa ho an'ny tompona ndraikitra miresaka sika ny amerenana ny fahatokisan'ny vahoaka ny resaka fitsarana sy ny fonja eto Madagasikara raha lay zava-misy amin'izao fotoan'izao manahoana ny atratrarana an'izay fanam'izay zavatra mbola tsiko tsindrina kely mba ho fantatry ny olo-pirenena malagasy hoe matoa be deaibe ny mpandraran'ny fonja manana olana eo anivon'ny asany dikan'izay zavatray misy fanapaha-kevitra hafa mihitsy mitranga raha mahita angamba antsika tsy mbola nahita kosa tsika hoe ino nisy mpandraran'ny fonja ka nanana problema ka niteny tany amin'ny tele hoe tsy mety ny natao anay na ohatran'izao na sasala amin'izany le zavatra fa le izy koa zany tsy hoe ny mpandraran'ny fonja koa no manana foty fa ny voafonja koa de tena lozany efitsony satria ndraindray de mbola veriko mihitsy zany ny mpandrarana fonja ne raha miasa amin'ny fonja na tamory io zao mitaintaina isan'alina na io tsy efa io mitaintaina na grillage be takin'iny isan'alina mitaintaina fa raha ohatra kosa tsika de tonga de hoe any am'le mpandraran'ny fonja hoe ny mpandraran'ny fonja ne tena fa manao viveriny any amin'io asa io ary tena eritrereto hoe miasa ory zareo amin'ny fofon'olona ao fotsiny tsy tratra ny retirety de maharetana oarina amin'izay fanaovanareo viveriny ain'izay manahoana ny moyen sy ny lafiny olombelona ampy ve nomenanareo afanareo miatrika an'izay eto moa zany amiko manokana amin'ny maha-président ny confédération syndicat des agents de l'état de mangataka aho ny ampitombona ny effectif ny administration pénitentiaire mba tena ho ampitombona mbola misy zavatra tsy resahako eto fa somary atsipoko kely fotsiny hoe izahay koa mba hitovizanay amin'ireo mpitandro filaminan'ireo de ny kategoria anay mila hovaina farany zay aingana zany ary zay zavatra zay moa tenako any anatin'ny conseil supérieur en fonction publique any rany aho de ezaka anovan'izay satria zay zavatra zay koa miteraka frustration amin'le mpiasa hitanao ohatrany hoe lasa le taloha manko ohatran'izay mihitsy le zavatra tena taloha ny tsy tian'ny olona zany hoe miasa amin'ny prison zany mpiambina gadra zany mionda ambiriko izy ny olona zay olona manambady an'le mpiambina gadra azonao tamin'izany fotoana zany fa zay moa tonga any misisika hoe misy zavatra mila amboarinao tsy resaka statut zany tsisy tsy hitako hoe inona problème amin'izany amiko manokana fa kategorian'ilay mpandraran'ny fonja mila amboarina. Nareo mitady intérêt samihafa kanefa lay asa ataonareo ve tena araka ny tokony ho izy raha ny zava-misy amin'izao fotoan'izao no jerena. Za zany afaka mangataka olona anankiray zay manakihana ny mpandraran'ny fonja mba hipetraka ao amin'le antsoina hoe poste 4 izy tamin'ny andronay taoko ary amin'le hoe andekaleka adiny enina fotsiny ny ataoko mijanonao ianao miambina poste ao le olona eritrereto sanatria misy ohatra petite piscine zay mivoaka eo daholo ny maloton'olona rehetrarehetra nefa tsisy ataontsika hoe 2 metres eo ny poste geritonao
eo ianao maraina juska ny arivany andro miaritra any zany zavatra zany akoatra ny manginy fotsiny ao fotsiny fa tsy tsara raha ohatra kosa hoe raha hoe ny pénitentiaire zay efa manao viveriny ainy ny mbola ohatra mafy be ny asa ao a zay ny zava-misy kanefa ny fitondram-panjakana amin'izao fotoan'izao manahoana ny fahitanareo efa mijery ny fanatsarana nyzay resaka modina détention sy ny fanatsarana ny asa ho anareo mpandrarany fony zay ve raha ny fahitanao azy amin'ny akabe tena mahitsy be ary efa miresaka fa tsisy zavatra fienina hitatsika reny fonja reny ao zao vao misy tomobile vao tonga ao tamora vao nalefa ao voany taontsika angambany 3 semaines angambany zany zavatra zany vao tonga any tamora any zany tomobile zany hitanay zany zavatra zany zany hoe le zavatra kosa aloha zany a raha ohatra mba titsika hoe andeha ny asa rehetrarehetra ny mpiasa mpanjakana rehetrarehetra zay mety a de tenentsika hoe tsy mety zay tsy mety a de tenentsika hoe tena tsy mety ty zavatra ty za zao miteny hoe ny karamany pénitentiaire tena fa mangidy a efa mangidy io zavatra io zay no mahatonga anay anovan'le kategoria anay akasitrahana ny filohan'ny sésame mana ny confédération des syndicats des agents de l'état malagasy tao anatin'izay fanazavana mahakasika ny tontolo ny fandrarana ny fonja sy ny famonjana eto madagasikara zay dia izay ihany koa no hoentsika misety vetivety ao anaty doka fohy aza misaraka aminay ary Et ça continue! C'est encore gratuit! Toujours gratuit! Tu parles toujours de... L'installation de la fibre! Et oui, ça reste gratuit! La promo continue jusqu'au 30 avril 2025. Profitez-en! C'est le moment de prendre la fibre in, la fibre go, la fibre family, la fibre home! Gratos et collègues de Yas se feront un plaisir de vous installer la fibre gratuitement. L'abonnement est à partir de 49 000 RTTC par mois. Mais l'installation, c'est gratuit! Ny vovon-tsavony tsara indrindra eto Madagasikara amin'ny vidiny 800 ariary. Sarobidy ny fotoana ka na ny segondra ray azy manandanja aza velo resiny rotoroto ireo fotoana mamy manokana fotoana ho anao sy ireo olona akaiky ny fonao ho an'ny nofinofinao sy ny tetikasanao miaraka amin'ny indrana 643 ao amin'ny PAMF miamora kokoa ny fiainana aza miasa saina fa ho karakarainay ianao antso ray dia tonga manantona anao izahay iara-dalana isika mitetik'asanao ho vita indrana 643 manantona anao ny fampindramam-bola ndao mokatra aingana kokoa mba aleo tena ara-tsakafo ampiasao ny motoculteur manana tanjaka ilainao sady mora kojakotsaina ampiarao amin'ny remorque mahazakatra amin'ny ray fango 5 tonnes ampikodiarana vitsy mifidy lalana sy angady maranitra natokana ho azy azonao jifainao amin'ny Batimax tsara lalàna ex Universal Import Batimax ny kalitao amin'ny vidiny mora Mamenina ny araba hatrany tomboka lasy tombovavy tonga soa indray atao anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-baovao amin'ity alina ity. Niteraka fifanolanana teo amin'ny samy ponina teny amin'ny fokotany Ambomahitsy Ambomangakely. Tsy fahatombanana misy eo amin'ny resaka fifidianana sy fokotany atao an-toerana. Mizara roa ny ponina eo anatrehan'izay. Ireo mankasitraka ny fifidianana natao sy ireo mitaky ny hamerenana ny fifidianana. Trano izay manamafy fa ilaina fanatsarana ny rafitra misy eto amin'ny firenena santatra ny aina. Raikitra ny Savorovoro teto amin'ny fokotany Ambomahitsy, commune Ambomangakely, district Navaradrano Androany. Fifanolanana io am-ponina manoloana ny resaka fifidianana sy fokotany. Mizara roa ireo ponina, ny andaniny makasitraka ny valin'ny fifidianana natao, ny ankilany mitsipaka sy mitaky hamerenana ny fifidianana. Ho an'ireo mitsipaka, tsy nangarahara ary tsy tomombana ny fifidianana natao. Le fifidianana teo aloha zany tsangatanana hoe safidy aminazy rola. Dia rehefa safidy aminazy rola dia efa niteny le komite teny manantena soa hoe olona ireo. Dia olona teny manantena soa zany nanabetsaka an'le tsangatanana. Dia lasa resy zany le anankiray nefa tsy hoe resy an'izay. Dia hoe tamin'ny samy suspendu le izy azonao hoe samy atao suspendu dia le adjoint no mitondra dia tsy haiko indray izay nampiovan'le décision.
moa izy rola fa ny angatanay fotsiny aloha tonga dia olona vaovao nirotsaka hofidiany le vahoaka dia zay mety amin'le vahoaka amin'le olom-baovao. Ho an'ireo makasitraka efa natao ny fifidianana ka izay voafidin'ny mponina no tokony tantana ny fokotany. Efa natao ny fifidianana teny amin'ny fokotany efa natao ny tsangan'olona mihitsy le izy. Anankiroa le président dia efa teo daholo ny vahoaka dia efa hoe izy antinareo dia vatan'olona mihitsy na isaka hoe iza maka mesera zaiva iza maka mesera zerara raha zaiva lan'olona petraka izy lanka lany matoa izy mipetraka ao lany lanka efa lany anareo le tsy makafy an'le laninay tompoka azafady. Raha ny fanazavana efa ho 3 taona io sefokotany io no teo amin'ny toerany izay efa nahazo azy taona. Tapaka fanilevitra no hitondra ny fokotany tamin'ny faran'ny taona teo. Tsy nanaiky fanapaikatra ilay filoha voalohany natao ny fifidianana ary lany izy izao nitondra amin'ny fifanonanana eo amin'ny samponina izao. Andrasana ny fandraisana andraikitra avy amin'ny manam-pahefana eo anivon'ny distrika miay ity fokotany ity. Manamafy izao trango izao fa mbola maro ny tsy fahatomombanana eo amin'ny resaka fifidianana eto amin'ny firenena, na filoham-pirenena, na ben'ny tanàna, na solombavam-bahoaka, na trano sefokotany. Ilaina ny fanatsarana sy ny fanovana ny rafitra rehetra misy ialana amin'ny tranga toy izao. Ny toetra raombo mahitsy izay efa mihamafana. Iazon'ny mahajanga vetivety sika ao anatin'ity vaovao manaraka ity. Ny afaka ny fanamariana ny andro ny valomartsa ho an'ny fivapovana ny fikambana ny vadin'ny polisy vavy tao mahajanga. Fotoana izay notrono ny barao nasionaly nanamarika sy nanamafy ny firaisakina ho azy ireo Anja Robert Kolomahajanga no mitatra ny Antsiprian'izay. Isan'ireo vehivavy mandray anjara mavitrika amin'ny fanamariana ny andro ny valomartsa hatrany ny fivapova na ny fikambana ny vadin'ny polisy sy ny polisy vavy manerana ny Madagasikara. Tamin'ity taona 2024 ity ny afaka tanteraka ny fanamariana izany ho an'ny fivapova. Ny fanamariana raha teo izay natao teto Mahajanga ny hetsika nasionaly ka ankoatra ny filatrona izay nandraisan'izy ireo anjara teny amin'ny torapasiky ny village touristique ny Mahajanga dia niara-ny lanonana ny fivapova rehetra izay notrono ny birao nasionaly n'izy ireo. Ny teny filamatra dia ny fivoarana sy ny firaisakina izay asehonay amin'ny asa le izy. Ny firaisakina asehonay ezaka lehibe ataonay ny mampitombo foana amin'ny fanaminay manerana amin'ny Madagasikara. Nanao tenue de parade zay androany valomartsa dia manerana Madagasikara nanao fanamiana mitovy daholo ny fivapova. Ny fivoarana dia efa mizotra mandeha makany amin'ny fampitombona ny fahaiza-manao sy ny fampitombona ny fahafahan'ny mpikambana tsirairay mizaka tena sy maleo tena ary indrindrandrindra mampivoatra ny ao anatin'ny tokantranony ahafahany ihany koa mampivoatra ny polisy-pirenena. Mikambana ao anatin'ny fivapova avokoa ny polisy-pirenena vehivavy na ireo retraité ihany koa. Eo ihany koa ny vadin'ny polisy na ireo vadin'ny polisy efa nindaosy ny fahafatesana. Dian'izao dia efa miomana amin'izay kabe sahady ny fivapova. Amin'ity taona 2024 ity moa zany dia ny fanatanterahana ny zaikabe nasionaly izay tanterahana amin'ny fahatratsinanana ao amin'ny renivohitra ao Toamasina no tanjona hanamafisana indray zany ny firaisakina. Fotoana ihany koa ahafahanay mifampizara lohahevitra izay ahafahanay mampitombo foana zany ny mahaolona ny mpikambana tsirairay. Ny fanatsarana ihany koa izay mety tokony ahitsy ao anatin'ny sata mifehy ny fivapova amin'ny fikambanana. Omby miisa roa no novonoina teto ho nofokena amin'ny tampihavanana. Niara-ny faly naneho ny firaisakina ny fivapova tao anatin'ny lanonana izay naofanainy ny Dilaniny.
Ijanona ny mahajanga izay hatranisika fa tontolo ny fampianarana ambony isan'ireo université efa navita ny fividianana ny filohany tao mahajanga ka mbola amin'ny professeur titulaire Blanchard Randrianambininy indray no lany tantana ny université mandritra ny telotaona Anja Robert kolo mahajanga trany. Mbola i professeur Randrianambinina Blanchard ihany no voafidy fandroany ho filoha hitantana ny université ny Mahajanga mandritra ny telotaona manaraka taorian'ny fifidianana izay nataony alatsinainy fafolo ny volana martsa 2022 candidat tokana nanamarika ny firaisankina teo anivon'ny université ny Mahajanga izay lany tamin'ny vato 2.9 isanjato i professeur Blanchard izay vonany anoy ny asa efa natomboka hatramin'izay izay tsy mivoana tanteraka amin'ireo paikady fito nentiny ny tantanana ny université ny Mahajanga. Zay no natongana napakevitra hoe aleo le programme teo ihany no amafisiko amin'ny telotaona manaraka. Ino moa zany? Zany moa dia tsy inona fa ao ny resaka leadership, ny bonne gouvernance, ny enseignement de qualité, ny fampiroboroboana, ny fikarohana, ni formation na relève, renforcement de capacité ni PAT sy ny PE ary farany indrindra dia famelomana zany hoe mametraka tsara le visibilité ny université ny Mahajanga zay. Resy lahatra tanteraka fa ireo axe fito ireo raha ataontsika hoe totosa 100 isanjato dia ampy tsara apiakatra ny avony toerana misy ny université ny Mahajanga. Nanomboka ny taona 2019 no nisy ny fifidianana filohan'ny université ny Mahajanga ka i professeur Randrianambinina Blanchard araka izany dia filoha fahafito voafidy hitantana ny université ny Mahajanga akoatra ireo izay notendrena sy nandimby toerana vonjimaika teo amin'ny fitantanana ny université ny Mahajanga. I Madagascar no firenena voalohany aty Afrika na vita namadika na vita nandika ny boky amin'ny teny malagasy ho an'ny mpino sy ny mpikaroka boky roa isan'ny fampiasan'ireo mpino silamo fa ihany koa fikirakiran'ireo mpianatra sy mpikaroka eny amin'ny ambaratonga ambony ireto nadika amin'ny fiteny malagasy reto onona sainy. Voadika tamin'ny teny malagasy ny boky Najolo Balaka sy ny Asaifa Asa Sajadia izay mametraka ny Madagasikara ho firenena voalohany aty amin'ny kontinanta afrikanina nandika ireo boky ireo tamin'ny teny pireneny ary fahavalo maneran-tany. Boky ho an'ny mpino silamo fa ihany koa ho an'ireo mpianatra sy mpikaroka eny amin'ny ambaratonga ambony. Boky anankiroa lehibe izy io izay mitahiry fahendrena sy fahalalana lalina zany amin'ny lafiny ara-panahy amin'ny tontolon'ny silamo. Dia ny boky Najolo Balaka sy ny Asaifa Sajadia. Ny boky Najolo Balaka moa dia boky nosoratan'ny mpitarika ny mpino anankiray antsoina hoe Imam Ali izay successeur ana mpandimby ny mpaminany Muhammad izay feno fahendrena sy fahalalana lalina ao anatin'ny boky io. Najolo Balaka zany dia hoe karazana hoe boky fahaiza mandahateny. Imam Ali alayhi salama zany no antikatika azy. Le Asaifa Sajadia zany dia hoe mitahiry ireo tolombavaka sy invocation any Imam Ali ibn al-Hussein as-Sajjad. Zay zany le boky faharoa hitantsika monde tontolo misy atsika amin'izao fa hoe marary ny resaka ara-panahy, resaka ara-pahendrena marary. Dia boky ohatran'itony zany mba tokony voizina aparitaka amin'ny tontolo rehetrarehetra mba manatsara zany ny toetra sy ny fivana zany n'olona tsirairay satria hitantsika zany zavatra misy amin'ny fiarahamonina amin'izao fotoana izao. Manodidina ny telotaona teo no nanaovana ny fandikana niarahana tamin'ireo mpahiteny arabo sy mpahiteny malagasy raha ny fanazavana. Isan'ny nampanano sarotra ny fitadiavan'ireo voambolana mba tsy ampiovany hevitra izay mety ahatafitohina ny hafa. Eo amin'ny lafy sonita sita tsisy problema satria Najolo Balaka zany Imam Ali izay eken'ny sonita hoe mpandimbin'ny mpaminany fahefatra amin'ny mpandimbin'ny mpaminany. Amin'ny sita zany izy mpandimby voalohany. Zany hoe samy ekena zany fa olona mpitarika mpandimby taorian'ny mpaminany zany le tondra le boky voalohany. Le boky faharoa ndray resaka invocation, resaka tolombavaka izy io. Tsy dia misy olana firy amin'ny sonita na sita satria resaka invocation zany resahana anatin'izy io tsy mametraka problème. Tsisy resaka divergence zany fa samy rehetra manaiky le boky. Dia natao amin'ny teny malagasy le izy satria marobe zany le fahendrena azo ao anatiny. Ahitanao misy resaka raha filozofia ao
misy resaka ara histoire ao, misy resaka ara science ao, misy resaka théologie ao, misy resaka spirituel ao, misy zavatra be da be zany hitanareo ao anatin'le boky eo. Boky ahafantarany misimisy kokoa momba ny finoana silamo fa ihany koa manome modely amin'ny fahaizamena sy ny fifandraisana amin'ny hafa ireto boky ireto raha ny fanazavana. Dia izay ihany koa no hoentsika miampita amin'ny maresaka iraisam-pirenena any Filipina. Nosamborin'ny mpitandro ny filaminana teo am-pingadonana ny seranam-piaramanidina tao Mani androany. Ny filoha teo aloha Rodrigo Duterte ho fampiarana ny adidy fampisamborana avy amin'ny CPI na ny fitsarana iraisam-pirenena. Ity filoha teo aloha ity izay voapanga ho nanao eloka be vava amin'ny fandatsahan-dra be fatany. Ireo mpanao trafika nazava madomelona nandritra ny fitondrany raha ny fanadihadiana nataony ny CPI ho an'ny taona 2012. Tsy ahivina hanalina teo ireo olona maty notifirin'ireo mpitandro ny filaminana nandritra ny fotoam-pitondrany ity filoha teo aloha ity kanefa tsy mbola voapirofo sy voamarina fa voasaringotra amin'ny raharaha trafika nazava madomelona marina. Dia izay ihany koa no hoentsika mamano manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity ality ankasitrahany ianao nanarak'izay hatramin'ny farany mandrapitafa ho amin'ny rahampitsodrahy ary tombo kilasy tombo vaveloma tompoko. Ray dia tonga manantona anao izahay. Iara-dalana isika, mitetika asanao ho vita. Indrana 643, manantona anao ny fampindramam-bola. Vous a présenté Ni Vavao. El Mondes est sur un résultat exceptionnel. Faites confiance à El Mondes. Vous a présenté Ni Vavao. Avec Yes, c'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV.